Orin'izay matso lehibe ny tanterahana tetsy amin'ny kanja be ny Mahamasina izay dia avy hatrany dia namonjy ny lapam-panjakana teny Avoloha ireo olo-manakaja nasaina hanatrika ny lanonana nofikena amin'ny tampihavanana ihany koa no isan'ny fampizaraina tao anatin'izany ny filohan'ny tetezamita dia nanana lahateny manokana tao anatin'izy ity Volaravavy Tsirako Tarson. Ny batoerana tao anatin'ny kabary izay nataon'ny filohan'ny tetezamita androany teny amin'ny lapam-panjakana Avoloha ny nikasika amin'ny fahaleovan-tena sy ny fitiavan-tanindrazana nosorita amin'ny fa tsy amidy tsy atakalo ary tsy adimbarotra amin'ny fitiavan-tanindrazana fotoana tokony hanaporofona amin'ny firaisan-kinan'ny malagasy izao hoy Andry Nirina Rajoelina. Nolovaintsika izany fahaleovan-tena izany ary ankehitriny adidy sy andraikitra ny mifatratra izany fahaleovan-tena izany. Araka ny efa nambarako ombeningeny rano faniriko manokana dia mba tena aleo tena marina amin'ny fanapahan-kevitra amin'ny hoavina ny firenena malagasy fa tsy ho terena tsy ho baikony lavy izao amin'izay zavatra tokony ho ataony. Tsy misy afaka anala nizo fototra ananan'ny malagasy eto amin'ity tanindrazantsika ity dia ny fahafahana isafidy sy hifidy ny lalana izoran'ny firenena izany. Ny ahafahantsika miaro izany zo fototra izany dia miankina amin'ny fifanomezan-tanana ny firalahiny ary ny firaisan-kina eo amintsika samy malagasy. Azo atao tsara zany rehefa miray feo sy miara misala isika mianakavy ao anatin'ny fahadiova-po sy ny fahadiova-tsaina ihany koa. Aza manaky ho zarazaraina sy ho ampediana isika samy malagasy. Fotoana anaporofona sy anehoana ny tena firaisan-kina malagasy izao vanim-potoana iainantsika izao. Nisy ihany koa ny antsoavy izay nataony tamin'ny malagasy. Anaovako antsoavo amin'ny tsirairay avy mba ho tony ary ho sahitraka sy joro amin'ny maha-malagasy satria malagasy isika ary Madagasikara no firenentsika satria Madagasikara no jerentsika satria no avy ny vahoaka malagasy no tokony hotsonjofontsika mandrakariva. Inona mety ho fisedrana ninona olana misy eto amin'ny firenena ninona izay mety tsy ho fitovikevitra dia tsy tokony ampieny na anala ny fitiavantsika an'ity nosy malalatsika ity izany. Tao anatin'ny filaminana no nizoran'ny lanonana izay nitanterahana teny amin'ny lapam-panjakana teny Avoloha fa raha ny zava-misy dia maromaro ny toerana banga. Tsy niatrika ny lanonana teny amin'ny lapam-panjakana teny Avoloha ny maro anisa amin'ny maso ivovahiny miasa simonina eto amintsika. Tamin'ny filohan'ny androm-panjakana dia banga ny toerana tsy nisy tonga teto Avoloha ny praiminisitra lehibe ny gouvernemanta, filohan'ny CES, filohan'ny senita, filohan'ny kongresin'ny tetezamita. Tsy tazana teny Avoloha ihany koa ny filoha efatra mpitarika ny FFKM ary tsy nisy tamin'ireo kandida hifaninana amin'ny fifidianana filoham-pirenena ihany koa no niatrika ny lanonana teto Avoloha, lanonana izay nafanain'ny artista maro ary mifatoka tamin'ny lohahevitry ny fankalazana ny fetim-pirenena, filaminana, fihavanana, antoko ny fahombiazana.